Yes I. Isa, iza. Haindeo. Ao tsara. Nahitako anao voalohany nandalo teo andrefatrano, nilanja sy ny tô nitsikitsiky, nanaitra ny maso fa toa hafa mihitsy. Malala fomba fa tsy mba niavina, tô lava-volo tô tsy mba mikavina, nanaitra ilay aingam-panahy ny mahita anao tô mahasambatra ahy. Nanembona anao zany harivan'iny, nivadibadika tsy nahita tory, ilay femborokely tô mihirahira, te hiteny hoe mahatsiaro anao koa izy, dia ahitanao te handeha ho any, nefa latrany misy anao tsy haiko hoe ny any sisa hery dia ny alina no nalaiko namana. Ilay rivotra mitsoka manafosafo malefaka, ny feno tontolo mibitsika tô miresaka, nisy feo miteny tsy haiko hoe avy aiza, mitarika handeha tsy haiko hoe ndeha ho aiza, ny andro maraina no andrandray. Vao nangiran-dratsy ndray za dia nahita anao, ka mandeha hody fa hanaraka anao, na mbola tsy haiko aza ny anaranao. Ilay masoandro nibaliaka tô misitraka sady ilay amitsiky, tsy andrasako intsony hoe rahampitso na oviana, fa ny hangataka anao ry tiana. Ilazao dada sy neninao fa ho avy zany zay, ho avy ihany zay e. Henoko tamin'ny akama mantsy fa faravavy anao, tsy tia manao sipa fa tonga de vady e. Izay no mahatonga anay handeha ho any, hangalanao e, hangalanao. Hey, hey, hey. Ilay rivotra mitsoka manafosafo malefaka, ny feno tontolo bibitsika tô miresaka, tô mitsodrano ilay fitia manoratra lay tantaratsika, satria fitia iray minitra ka tsoritra. Ya. Sarosaro-kianja kely ihany aho tamin'ireny fa zany hoe tsy haiko e. Le masonao mijery anahy koa ohatran'ny hoe manidina be zany dia naleoko ihany aloha nanantona anao. Na ny akama aza niteny hoe za hono manadaladala sipa foana, nefa ny marina za tsy mampijaly viavy zany akia.